Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 15 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 16 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano vaventy avy atsimo atsinanana. Tombanana hatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja manomboka ny alahady 17 aogositra maraina. Ny eo anelanelan'i Toliara sy Vohipeno. Hiitatra miandalana any amin'ny morontsirak'i Fitovinany sy Vatovavy izany ny tolakandro. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko maitso amin'ny haavon'ny alin-drano ny eo Toliara hatrany Anosivarika. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mahalana indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sambava, Anonjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray ny any avaratr'i Vohemar noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany manomboka ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, fa hihena ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana malefaka indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana tandrify rahona vitsy indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manomboka ny takariva. Adin'ny-mpanonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny-mpanonja ranomasina, an'onja be, indrindra ny alina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahoana mitsitokotoko. Hiovaova fisokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.